Iarabanao ny tokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoana izao araka ny sary azy tamin'ny azanabolana hitantsika amin'izao sary izao fa mitotra manodidina ny 7 sy 500 kilometatra atsinanany antsirana no misy ny foiben'ilay afatrany rasy tamin'ity anio ity. Dépression tropicale ny tanjakany ary mahatratra 520 kilometatra isan'ora ny rivotra miaraka aminy izay misy tafiotra 570 kilometatra isan'ora raha ny fikisakany dia mizotra mianandrefana somary avaratra andrefana izy ary manohy ny diany manakaiky ny morontsiraka atsinanany Madagasikara iny zany any amin'ny farany herinandro any tombanana any amin'ny tendrony avaratry ny nosy no mety atefan'ity rivodozy ity raha toka tsy misy ny fiovana ho hitantsika eo ihany moa ny makasikasika an'izay ary entanina hatrany na entanina sady ny ponina any amin'ny faritry diana sava mba hanaraka ny fivoarany na ny vaovao avy eto amin'ny sapandraraha famantarana ny toetry ny andro ahitana ny mety fivoaran'ity rivodozy ity miakina ihany koa amin'ny totakevitra azo rapitso no mety sy ny fampitandremana manokana mahakasika an'izay ho an'ireo zay distrika na faritra mety ho voakasika an'izy ity zany. Izay ny mahakasika an'iny fa amin'ny ankapobeny kosa indray ny eto Madagasikara dia mbola saika maina aloha ny andro akoatry ny ilany andrefany Madagasikara iny izay misy hatrany tandrivindraona amina toerana sasany fa amin'ny tolakandro tena mety ahitana izay ny maripana miakatra aloha ny maripana indrindra ho an'ny havoatany ary ny morontsiraka atsinanany nosy. Toy izao ny toetry ny androntsika ho an'ny rapitso vao maraina dia misy hatrany ny tandrivindraona vao maraina be ho an'ny morontsiraky ny faritry melaky mandraondraona kosa ny atitany ho an'ny faritry melaky ary mety misy ihany koa izay orana tandrivindraona izay ho an'ny faritra atsimo atsinanana ny tapany atsimo amin'ny faritra Fifaliana sy ny morontsiraky ny faritra anosy ny ambiny dia maina hatrany ho an'ny rapitso tolakandro kosa indray mitohy hatrany ny orana ho an'ny faritry melaky ny atitany faritry menabe ny any amin'ny faritry diana sy ny tapany avaratra amin'ny faritry Sofia mandraondraona ny andro ho an'ny tapany atsimo atsinanana ny ambiny kosa dia mbola maina hatrany ny andro raha ny maripana vovinavina amin'izay andro ny rapitso izay 20 ka hatramin'ny 30 degré celsius ho an'ny havoatany any amin'ny ilany andrefana misy mahatratratra any amin'ny 30 degré celsius ary tafiakatra hatramin'ny 30 degré celsius ihany koa ny maripana ho an'ny morontsiraka atsimo atsinanany nosy. Ny alarobia kosa indray mbola mitohy hatrany ny orana tandrivindraona any amin'ny tapany andrefan'ny Madagasikara voakasika hatrany ny faritry melaky bongolava ny atitany faritry menabe sy atsimo andrefana mitohy ihany koa izay ho an'ny faritry vadivavy Fifaliana sy ny faritra atsimo atsinanana ny morontsiraky ny faritra anosy andrasana ihany koa ny tandrivindraona ho an'ny faritra sava sy ny any amin'ny faritra ambatsoa na lanjorofo manakaiky ny distrika Nambanja Ambilobe ihany koa dia mitoetra hatrany ny orana tandrivindraona ny ambiny kosa dia maina tanteraka raha ny maripana vinavina amin'izay andro ny alarobia izay dia mbola saika eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 30 any havoatany mety ho tafiakatra hatramin'ny 430 degré celsius kosa ho an'ny morontsiraka atsinanany nosy indrindra any amin'ny faritra atsinanana sy ny faritry Fifaliana ho an'ny ilany andrefan'ny Madagasikara moa dia mafana hatrany andro matra 30 ka hatramin'ny 30 degré celsius izay maripana izay amaranantsika ny fandaharana ho an'ny alakamisy mbola hitantaratra hatrany ny orana tandrivindraona any amin'ny ilany andrefan'ny Madagasikara ary mety hitatra ho an'ny atitany atsimony nosy izay ny tendrony avaratry Madagasikara ihany koa dia efa manomboka miaina ao anatin'ny rotsakorana raha ny tombatombana hatrany hoentin'ny fatrandro ratsy izay vinavinaina hivadika doza moa zany ka mety efa manatombo hatrany na manatombo ny rotsakorana any amin'ny faritry diana amin'izay andro ny alakamisy izay. Ny ambiny kosa indray dia mijanona ho maina hatrany ny maripana vovinavina dia saika tafiakatra hatrany amin'ny 30 degré celsius ny maripana ho an'ny havoatany hitantsika any Mantsihatra ambony ary miakatra hatramin'ny 530 degré celsius kosa ho an'ny faritry Fifaliana ny any amin'ny tendrony atsimony nosy 7 degré celsius izay maripana mafana indrindra eto amin'ny nosy amin'izay andro ny alakamisy izay hatrany. Izay ny mety eo tamin'ity an'io ty ary rapitso indray fotoana manaraka veloma to.